Miray feo amin'ireo fikambanana maro eto Madagasikara ny fiombonan'ny fiangonana kristianina eto Madagasikara mikasika ny fitantanana ny vanim-potoana ny valanaretina COVID-19. Faniriny araka izany hoy izy tao anaty fanambarana nataony alahady lasa teo ny amoahany fitondram-panjakana tatitra mazava mikasika ny fitantanana ireo fanampiana azo nandritra ny fandalovan'ny valanaretina COVID-19. Araka ny voalazan'ny FFKM dia tsy ampy ny tatitra ataon'ny fanjakana mahakasika ny fitantanana ny fanampiana hiatrehana amin'ny valanaretina. Mitarika IAS mety hiteraka korontana ny tsy fahampian'ny fangaraharaana ho hiatran'ny FFKM. Verina indray ny fanaraha-maso ny fanjakana ny hetsika sakana sy fepetra ara-pahasalamana eny amin'ny TSENA Andravaoahangy rehefa avy nalalaka sy tsy nisy mpijery amam-bolana maromaro. Milaza ny andray fepetra hentitra ny lehibe ny TSENA Andravaoahangy Janoary fepetra miatra amin'ny mpivarotra na amin'ny mpividy manomboka rahampitso alatsinainy. Ny fanamafisana ny fanasana tanana sy ny fanaovana ara-vava no tena hojeren'izy ireo amin'izany. Ho mafy ny sazy ho an'ireo izay tsy manaraka izany araka ny fanazavany hatrany. Raha ny tatitra farany mikasika ny valanaretina Madagasikara dia tafakatra 227 ny isan'ireo tranga vaovao teo anelanelan'ny 9 ka hatramin'ny 20 Janoary ka ny 226 amin'izy ireo dia tranga teto Analamanga. Solosaina telo no tsy hita izay nanjavonany antota taratasy arsiva maro ny may korontana izay tsy izy no tazana teo amin'ny biraon'ny fitantanana ny raharaha sosialy ao amin'ny Université Antsiranana taorian'ny korontana sy ny fihetsiketsehana nisy tao Antsiranana momba ny alatsinainy. Mpianatra folo araka izany no voalazan'ny mpitandro filaminana fa nosamborina taorian'ny tranga. Ny fahatapahan'ny jiro sy ny rantany Antsiranana momba ny alatsinainy tontolo nambaran'ny mpitandro filaminana fa nampitroatra ireo mpianatra ireo. Torabaty sy torokodiarana no nanehon'izy ireo ny atezerany ka nahatonga ny mpitantana ny université na mpiantso ny mpitandro filaminana. Efa nilamindamina manteny amin'ny université andro ny talata ary ny toy tsy nisy olana ny fampianarana raha ny vaovao avy any toerana.